mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimiraba antsika riavako malala tratra ity alakamisy fa 7 volana febroary ity ny voalahatra ho mofinaina antsika anio dia ny bokin'ny salamo fahaenina am'zato. Salamo fahaenina am'zato andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa ambin'ny folo. Fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Halleloia. Miderany Jehova fa tsara izy fa mandrakizay ny famindram-pony. Iza ny mahalaza ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonina ny fiderana azy rehetra. Sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehova ho tsarovy araka ny fankasitrahanao ny olonao. Vangio amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soazony voafidinao, hifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao, hiraviravoko miaraka amin'ny lovanao. Efa nanoto izahay mba amin'ny razanay, efa nanao izay meloka sy ratsy izahay. Ny razanay tany Egipta tsy mba nandinika ny fahagagana nataonao, tsy mba nahatsiaro ny habetsahany famindram-ponao ireny, fa niodina teo amoron-dranomasina dia teo amoron-dranomasina mena. Kanefa namonjy azy ihany izy noho ny anarany, mba hahafantarany ny asany lehibe. Dia niteneny mafy ny ranomasina mena ka tonga maininy, ary nitondra azy nitany rano lalina tahaka ny efitra izy. Namonjy azy tamin'ny tanan'ny mpandrafy azy izy, ary nanavitra azy tamin'ny tanan'ny fahavalo dia nosahorona ny rano kosa ny rafiny, ka tsy nisy niangana na dia iray akory azy. Dia ny teniny izy ka nihira ny fiderana azy. Ray masino, manamasino anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana ity salamo fa 400 ity dia miresaka ny hoe mahatoky Andriamanitra. Mahatoky Andriamanitra. Itsika efa namerimerina tato anatin'ny mofinaina fa anankiray amin'izay mampiavaka an'Andriamanitra izay topontsika dia Andriamanitra tsy miova. Tsy miova Andriamanitra, tsy miova toetra Andriamanitra, tsy miova bika Andriamanitra. Trinity Andriamanitra amin'izao andro ianantsika izao, amin'ny testamenta vaovao, dia Trinity koa izy hatrany am-piandohana. Talohany naharino izao rehetra izao dia efa Trinity Andriamanitra. Famindram-po Andriamanitra ao amin'i Jesosy Kristy Tompo, izay ny fanekem-pihavanana vaovao, fa famindram-po koa Andriamanitra hatrany amin'ny andron'ny testamenta taloha, ary talohan'izao rehetra izao dia efa famindram-po Andriamanitra. Izay no asehon'ity salamo 400 ity. Ary dia hotsika manao hoe mahatoky Andriamanitra, mahatoky izy, tsy miova izy. Toetra mampiavaka an'Andriamanitra ny tsy fiovana. Toetra mampiavaka ny olombelona kosa ny fiovana. Nataon'Andriamanitra mihitsy hiova ny olona. Ny zavatra rehetra eto amin'izao tontolo izao dia nataon'Andriamanitra hiova. Ao anatin'izany hoe isika fiovaovana izany no ahafahantsika manapa-kevitra anaraka an'Andriamanitra. Raha tsy miova isika dia tsy afaka manapa-kevitra anaraka an'Andriamanitra. Satria ny olombelona efa nanota tany am-piandohana, ary raha tsy niova ny olombelona dia nijanona ho mpanota mandrakariva izy. Zay mahatonga ny hoe tenin'ny Paoly ao amin'ny Romanina 12:2, miova amin'ny fanavaozana ny saina. Ary fitenintsika mihitsy ny hoe fibebahana dia fiovam-po. Nataon'Andriamanitra ho lalàna amin'ny fe mihitsy ny zavaboary ny fiovana. Saingy io fiovana io dia nanjary fiovaovana koa nefa. Izany hoe nanjary tsy maro toerana. Nanjary niovaova isika, mbetika tia an'Andriamanitra, mbetika mivadika amin'Andriamanitra. Ity salamo fa 400 ity ara dia maneho izay toetra mahatokin'Andriamanitra manoloana tsika olombelona izay. Inona ny toetra mahatokin'Andriamanitra asehon'ny salamo 400 ary amin'ity tapany voalohany, andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo ity. Mahatoky Andriamanitra ka na dia manota azy ny olona dia izao tia ny mandrakariva. Andininy fahaenina,
efa nanoty zay mba amin'ny razanay, ny razanay tany Egipta tsy mba nandinika ny fahagagana nataonao. Zany hoe mahatoky Andriamanitra ka na de nanota aza ny olona de tsy nanova ny fitiavany Andriamanitra. Ny olombelona ry avako malala itsika indraindray na ny fomba fijeritsika satria tsika olombelona de mandrakarivotsika rehefa mijery an'Andriamanitra de mijery an'Andriamanitra amin'ny solomasontsika olombelona, mijery an'Andriamanitra amin'ilay hoe Andriamanitra tahaka atsika olombelona ka mety miova koa indraindray raha omentsika endrika tahaka ny olombelona Andriamanitra. Hitatsika amin'ireo tantara amin'ireo saritra nainy maro samihafa namakivaky ny vanim-potoanan'ny renaissance, ny moyen âge, ny humanisme sy ny sisa rehetra dia ny sarin'Andriamanitra de ataontsika tahaka ny sariny olombelona ihany satria zay ny fahatakaratsika azy. Fa Andriamanitra ve de tena tahaka atsika olombelona tokoa ka hoe rehefa mety tezitra de rehefa tezitra de manasa azy, rehefa manasa azy de miazona fahatezerana, rehefa miazona fahatezerana de mandripaka. Marina fa hita ao misaotra masina fa mety tezitra Andriamanitra, hita ao misaotra masina fa makahala ny ratsy Andriamanitra. Fa izao rehefa ko malala tian'Andriamanitra isika na de mpanota azy, tsy miova ny fitiavan'Andriamanitra antsika na de mpanota azy isika. Ary izay ny natonga an'Andriamanitra hoy Jaona apôstôly 2:9-10. Toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo zao nomeny ny zanany natokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Andriamanitra niraka ny zanaka amin'izao tontolo zao, tsy hanameloko hoe zao tontolo zao fa mba hamonjeny zao tontolo zao. Andriamanitra tia atsika na de mpanota azy isika, tsy tia hota Andriamanitra fa tia atsika izy satria mahatoky izy. Hoy Paoly eo amin'ny taratasy nosoratany ho an'ny Timoty, zao ange na de tsy mahatoky aza ange isika, tsy mahazo mandany tenany zany Andriamanitra fa tsy maintsy mitoetra ho mahatoky izy ary de mamonjy atsika na de mpanota, de tia atsika na de mpanota aza. Afaka malala mahatoky Andriamanitra ka tianao tia atsika ao anatiny io maha isika atsika io, ao anatiny toetra atsika mivadibadika io, ao anatiny toetra atsika miovaova io, ao anatiny toetra atsika tsy maharitra io, ao anatin'izany mbola tia atsika ihany Andriamanitra. Tsy manamely tena isika hoe za ve de tian'Andriamanitra, za ve de tian'Andriamanitra, Andriamanitra ve de mbola tia ana de mpanota aza, Andriamanitra ve de mbola tia ana de fa nivadika taminy aza, Andriamanitra ve de tia ana de fa tsy nanao na inona taminy aza. Ny zava-dehibe amin'Andriamanitra tsy izay nataonao ho azy akory, tsy izay ny zava-dehibe amin'Andriamanitra. Rehefa manatona an'Andriamanitra ianao de ny zava-dehibe de izao, tsy izay nataonao an'Andriamanitra hoe za Andriamanitra nanao an'izao, za Andriamanitra nanao an'izao. Ary io ny fandrika mandrakariva tamin'ny fariseho, satria ny fariseho rehefa manatona an'Andriamanitra de avy anatona an'Andriamanitra hitanisa izay nataony. Hoe ka zay nge Andriamanitra efa nanao an'izao, inona ny tsy efa nataonay ho anao, nifady zahay, nanao ny fanatitra tokony natao rehetra zahay, tsy nifanerasera tamin'ny olona ratsy fanahy zahay, tsy nandotro tena tamin'izao tontolo zao zahay. Zay nataon'ny fariseho. De hoy Jesosy meno ibe tsara velatsy, tsy tonga eo anatrehan'Andriamanitra isika hitanisa izay nataontsika ao an'Andriamanitra. Tsy zay ny mahamaika an'Andriamanitra, tsy ny andray izay tsy tanisatsika izay nataontsika satria izay tokony nataonao aza hoy ny tompo de zao, izay nataonao de tokony nataonao ihany. Na koa tonga eo anatrehan'Andriamanitra, nataon'Andriamanitra atsika hitanisa zay tsy vitatsika hoe za moa Andriamanitra de mpanota velona ratsy fanahy, tsy nahavidy zay tokony natao, tsy nanao na inona ho anao tsy zay koa ny mahamaika an'Andriamanitra. Raha makany am-piangonana sika na mivavaka sika na mibebaka sika raha manatona an'Andriamanitra tsy hitanisa izay tsy vitatsika koa ny mahamaika an'Andriamanitra. Fa ny mahamaika an'Andriamanitra dia ny andraisatsika izay zavatra natolotr'Andriamanitra, tsy ny hitanisatsika ny vitatsika na hitanisatsika ny tsy vitatsika, tsy ny hitanisatsika zay tsy nety nataontsika ny mahamaika an'Andriamanitra, fa ny andraisatsika izay zavatra tolotr'Andriamanitra, ny andraisatsika
any Jesoa, tonga ao amin'Andriamanitra isika, tonga miaona amin'Andriamanitra itsika, de izao mamaika an'Andriamanitra de nandraisantsika any Jesoa, ny andraisantsika izay nataon'Andriamanitra ao atsika. Ny zava-dehibe tsy ny nataontsika ao an'Andriamanitra fa ny zava-dehibe de ny nataon'Andriamanitra ao atsika. Zay mahatonga ny tompo eto ny teny manao hoe ao amin'ny mahatonga ny tompo ny teny Jaona 3:7 hoe Andriamanitra naniraka ny zanaka eto amin'izao tontolo zao, amonjy izao tontolo zao. Afaka malala mahatoky Andriamanitra ka tia atsika izy, na inona maha isika atsika de tia atsika Andriamanitra, mahatoky izy, tsy mahazo mandany tenany izy. Fa ny faharoa malala tsika manao hoe toetra mahatokin'Andriamanitra de tia atsika amin'io maha isika atsika izy. Fa ny faharoa malala de izao, ny toetra mahatokin'Andriamanitra de izao, manampy atsika koa izy hiova nefa. Tsy hoe mpanota isika de faly Andriamanitra mijery atsika mpanota sanatria, tian'Andriamanitra hoe mpanota isika, fa izao tian'Andriamanitra havaozina isika. Mpanota isika de tian'Andriamanitra, Andriamanitra tsy tia ota fa tia ny mpanota, fa tsy avelan'Andriamanitra hijalona amin'ny toetra mahampanoto mihitsy isika. Tian'Andriamanitra ny mpanota, tsy tian'Andriamanitra ny ota. Noho zany de zao tian'Andriamanitra hovana sy diovina isika hiala amin'ny fahotana io. Atrainao sio ny Salamo 4:9 ity, manao hoe de namonjy azy tamin'ny tanan'ny mpandrafy azy ianao, nanavitra azy tamin'ny tanan'ny fahavalo. Zany hoe lay ota, lay tsy fahatanterahana de zao diovin'Andriamanitra, hoentin'Andriamanitra, diovina isika. Mpanota isika tian'Andriamanitra, saingy esorin'Andriamanitra, mahatoky Andriamanitra ka manaisotra lay ota ato anatintsika. Hoy Jaona, raha nitory an' Jesoa izy, na Jaona mpanao batisa io, raha nitory an' Jesoa izy manao hoe indro ny zanak'ondron'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana zao tontolo zao. Indro ny zanak'ondron'Andriamanitra, indro Jesoa izay nanala, nanongotra tam'kery, nandrava ny fahotana zao tontolo zao. Tsy ny olona no nondravan'Andriamanitra fa ny fahotana sy ny asan'ny fahotana, satria ny olombelona tian'Andriamanitra de nesorin'Andriamanitra lay akanjo ny mpanota. Atsika eo amin'ny tantaran'ny zanak'Adala, nesorin'Andriamanitra lay akanjo ny mpanota de nodiovin'Andriamanitra ho tonga vaovao. Zakaria mpaminany de maminany an'io manao hoe lay akanjo maloto de nosoloana akanjo vaovao. De afaka malala mahatoky Andriamanitra de tsy mamela atsika ho tavela ao anatin'ny fahotana, tsy mamela atsika ho tavela ao anatin'ny ota io, fa manadio atsika. Tian'Andriamanitra isika de diovin'Andriamanitra, ary nanadiovan'Andriamanitra atsika de tamin'ny alalan'i Jesoa. Fa ny zavatra rehetra avelan'Andriamanitra andalo amin'ny fiainantsika koa de endrika anefen'Andriamanitra atsika ho madio, nomeny atsika ny zanany. Fa izao lafiny zavatra maro samihafa avelan'Andriamanitra andalo amin'ny fiainantsika de anadiovan'Andriamanitra atsika. Saingy dikany hoe fivahininy ety amin'izao tontolo zao ny dikany 70 taona 80 taona iainana nge de vanim-potoana anefena, vanim-potoana iovana, vanim-potoana hanadiovana atsika, madio isika de zao tonga ao amin'Andriamanitra. Ary io mahatonga ny boky mpitoroteny, ny boky mpitoroteny manao hoe ny andro hahaterahana de tsy mahaleo ny andro hafatesana. Faly be ny olona rehefa teraka ny zaza, fa hoy ny boky mpitoroteny tsy mahaleo ny andro hahaterahana, tsy mahaleo ny andro hafatesana ny andro hahaterahana, fifaliana ny andro hahaterahana, fa mihoatra lavitra noho zany ny andro hafatesana azy, hoy ny boky mpitoroteny. Satria nahoana? Satria ny andro hafatesana de andro lehibe handraisana ilay inona? Lay valik'asasarana. Lay valik'asasarana nandritry ny 70 taona 80 taona ny nanimpoana, lay fiaretana, lay fanefen'Andriamanitra, ilay fanekena lay hoe izay iovan'Andriamanitra.
mpanota fatianao de manaiky iova de miaritra tompo manompo atompo de zay mahatonga ny andro hafatesana ho lehibe lavitra noho ny andro haterahana ny andro haterahana miditra atao am'izao tontolo zao mpanota ny olona fa ny andro hafatesana miditra ao amin'ny fanjakan'andriamanitra iala sasatra ny olona no zany de hoe mipokonympitolo tena manao hoe lehibe lavitra ny andro hafatesana noho ny andro haterahana afako malala mahatoky andriamanitra de manadio atsika ho afaka amin'ny ota rehetra fa ny fahatelo sady farany de afako malala izay isehony ny toetra mahatoky n'andriamanitra de izao izy manome voninahitra ny asany manome voninahitra atsika ary io asehony a amin'ny andehany faharoabeny folo-parany ka ny hira ny fiderana azy rehefa navotan'andriamanitra ny mpanompo rehefa nydiovin'andriamanitra ny mpanompo novonjeny no dioviny teo amorony ranomasina mena zay moa le sary mandakariva moa ny teolôjianina de mampitoviny hoe ny fitanany ranomasina mena ho tahaka ny batisa paoly moa nanazava indra teo amy taransoatamoan'ny koritianina hoe batisa iray ihany toy ny batisa fa makivakina ny ranomasina mena dia ny diovina fa izao ny fiafarany zany diany zanak'Israely zany ary ny fiafarany diany mpanompon'andriamanitra de zao voninahitr'andriamanitra ny anankiray am'izay ataotsika hoe mampiavaka ny kristianina de ny fikatsahana ntsony hoe voninahitr'andriamanitra ny antom-pisin'ny kristianina ry havako de zao mikendry mitanjona mibanjina ny voninahitr'andriamanitra ary io ny manjary antom-pisina vaovao amin'ny fiainana kristianina ny olona rehefa mandray an' Jesoa ny olona rehefa mitonina hoe za kristianina de zao mibanjina ny voninahitr'andriamanitra izy ka ny vainy de manamarika an'io mihitsy hoe andro fahadimy amin'ny maha kristianina ny hoe solideo gloria ho an'andriamanitra irery ny voninahitra inona ny dikan'izany izay rehetra ataoko nge amy maha olombelona ahy de hiteny ihany ny ditanana mahampanote fa rehefa ataoko kosa le izy ho an'andriamanitra de hiteny ny ditanany mahandriamanitra n'andriamanitra raha ataoko misaraka ny zavatra raha ataoko misaraka amin'andriamanitra ny zavatra ataoko de zao hiteny ny ditanany mahampanota fa rehefa miaraka amin'andriamanitra kosa ka mikendry ny voninahitr'andriamanitra de zao hiteny amin'ny asan'ny tanako ny ditanany mahampanopin'andriamanitra ary izay afako malala no ny tian'andriamanitra hiainana ny maha olombelona andriamanitra raha nahary ny olombelona de zao hoy ny filazan'ny mpanao salamo hoe zavatra sarobidy angeny olombelona nataon'andriamanitra latsaka kely noho izy angeny olombelona zany hoe manana ny voninahitr'andriamanitra ny olombelona saingy io voninahitr'andriamanitra io de takona na simba ny fahotana mihitsy azy ny apahany rehefa miverina ao amin'ny tompony olona de zao manjary tonga ao amin'ny olona indray lay voninahitr'andriamanitra avako malala na ny olona zany manome voninahitra ny tenany na ny olona manome voninahitra an'andriamanitra na ny olona mpanome voninahitra n'izao tontolo zao na ny olona manome voninahitra an'andriamanitra na ny olona manome voninahitra ny asan'ny tanany na ny olona manome voninahitra an'andriamanitra de hoy ny tompo manao hoe ny olona zay nantsoina tamin'ny anarany de zao olona nantsoina ho mpanome voninahitra an'andriamanitra ary rehefa hoe mpanome voninahitra an'andriamanitra de mpiray voninahitra amy Kristy ho Paoly ary zany mpiray voninahitra amy Kristy zany ho Paoly de zao olona nantsoina hitsara anjely aza hitsara anjely izy moa le anjely ho tsarainao eo amin'ny fotoana farany lay ratsy ny devolo sy ny miaramilany hitsara anjely zany hoe lasa ambony noho ny anjely azy sika zany hoe inona ny dikany tsy tokony ianana tahotra ny faharatsiana isika na ny loharan'ny faharatsiana fa nataon'andriamanitra hitsara azy reny azy rehavako malala
engany eo tsapanao fa Andriamanitra de mahatoky ka izy ihany ny manampy anao hatanteraka ny asany mba hiariariany voninahiny. Miovaovitsika levako malala mety tsy mahatoky tsika saingy le Jesosy Kristy eto am'izay maty amin'ny hazo fijaliana de mahatoky sy marina ka mamela ny fahadisoantsika ary nanadio atsika olom-baovao ary olom-baovao izay mitory ny voninahitr'Andriamanitra, mitory ny fahatsaran'Andriamanitra ary hita eo amin'ny fiainantsika ny voninahitr'Andriamanitra. Hivavaka sika. Tompo misaotra anao zahay fa mahatoky ianao. Mahatoky ianao ka manatona anay tamin'ny alalan'i Jesosy zanakao. Miazona anay, tia anay. Na de mpanota ary zahay. Mahatoky ianao ka nanadio anay tamin'ny alalan'ny ran'i Jesosy zanakao olom-baovao. Mahatoky ianao ka rakofanao ny voninahitrao izahay. Tompo, aza velanao isalasala ny amin'ny haben'ny fitiavanao sy ny famonjenao zahay. Aza velanao ampisalasalany zao tontolo zao ny amin'ny hoe tsy fahatokinanao fa ataovy matoky sy mino ny fitiavanao zahay. Ataovy matoky fa efa nandray ny famelan-keloka. De avaozy isan'andro ny fanorantenanay mba tsy amin'ny fahazarana anao nimponay anao fa amin'ny fahatsiarovana fa tianay miaraka aminao. De mivavaka izay Tompo. Ho an'izao tontolo izao. Hitanao ny tsy fandriampahalemana eran-tany. Hitanao ny loza manantanina fandriampahalemana eran-tany. Vavaka izay Tompo. Ho an'ny fandriampahalemana eran-tany. Miasa mahery ianao. Tsy misy mahay manova olona fa ianao ihany. Vangio ny fon'ireo mifankahala. Vangio ny fon'ireo manam-pikasana hifamony, hifanimba, hifandratra. Fa aoka hanjaka ny fandriampahalemana Tompo. Mivavaka izay ho an'ireo von'ny voina, ny loza voajanahary, ny ravafanana eto Madagasikara noho ny tondra-drano, ireo manana ainana fianakavinana fota ao anatin'ny horohorontany, any Turquie na any Syrie, tsy fantatra izy re, saingy asan'ny tananao, de mivavaka izay Tompo, ampahirezinao izy re. Ary mivavaka izay mba ho tao aminao, ny fireneny zany, ho mpinoanao. Mampahireza ny fiangonanao amin'ny fitoriana ny filazantsara. Mivavaka izay ho an'izao tontolo izao izay simba ny fahotana. Mampahirezo ny fiangonanao ho vavolombelon'ny fitiavanao, ho vavolombelon'ny fandresenao Jesosy. Aza mamelana iraviravin-tanana, aza velanao ho malaina amin'ny asa izay Tompo, fa omeo herim-panahy androso ohatrany amin'ny fitondrana ny fahazavanao Jesosy amin'izay toerana misy anay. De jereo ny taranakay, ny zanakay, ny havanay, ny mpiray tanindrazana aminay, samy hitoetra aminao Andriamanitra mahatoky. De mametraka ny fiainanay isan'andro eo ambany fahasoavanao zay Jesosy. Amen.